RTL, Manuel Chawanao. Salandra tompoko lahy, finaritra tompoko vavy. Tsy ataonao angehitahita ambony lakany ianao fa dia indro arosoanao ary ambodanerana atsahalalina manasanao tsy hisaraka aminay hatramin'ny farany. Manova metimety fanaovako surprise milay be mam. Mila manao metimety hono za fanaovany zanako surprise milay be. Efa eto a. Fa hoentinao aiza moa sady? Oay! Zanako maro! RTL amilay! Ndao izara fihetsepo! RTL amilay! Antitsy lalanin! Miantsoro an-jato minitra tsy ankijanona! Amin'ny vidiny roa arivo ariary monja tsindriony! Étoile 110! Tolotra manakery 8:40 ora! RTL amilay! Milay kosa! Iray amin'ireo kominina mandrafitra ny distrika ny Manjakandriana amin'ny tapany avaratra Antsahalalina. Aty amin'ny 3.5 kilometatra miala andrenivohitr'i Madagasikara no misy an'Antsahalalina. Lalam-pirenena fahatelo no izorana raha hiazo an'Antsahalalina. Eo Andriampamaky no mivily miankavanana raha ho aty Antsahalalina. 5 kilometatra miainga avy eo Andriampamaky Antsahalalina. Antsahalalina ihany koa no anarana hoentin'ny fokontany renivohitry ny kominina. Ny endriky ny tanàna Antsahalalina izay eo anelanelan'ny tendrombohitra roa no naraikitra ny anaran'ny toerana. Ny nahatonga ny Antsahalalina zany dia toerana anankiray anatin'ny faritra izy io, faritra eto anivon'ny kominina moa zany ary renivohitrin'ny kominina ihany koa. Fa izy io zany toerana anankiray manana havoana na tendrombohitra avo. Dia ao anatin'ny elanelan'ny tendrombohitra anankiroa zany misy karazana lempona. Lempona lalindalina izy io. De io toerana io zany mitondran'le olona mponina rehetra de tiany hoe Antsahalalina. Zay zany amin'ny kapobeny na tonga aleo Antsahalalina. Toerana anankiray ilanelana ny tendrombohitra lempona. De zay no Antsahalalina azy. Loasa zany izy loasa nay lalindalina lempona. Toerana manana ny lazany ao anatin'ity kominina Antsahalalina ity ilay hoe Ambohidanerana. Eto Ambohidanerana no nanoivon'ny tantarana Antsahalalina. Andrenampon'ny Merina no nametraka ny anaran'ny tanàna ho Ambohidanerana. Teo ihany koa no nametrahan'ireo nendoan'ny mponina tetỳ an-toerana. Toerana mampitambatra ny rehetra atao anatin'ny kominina Antsahalalina Ambohidanerana. Le Ambohidanerana zany be dia be no mampalaza an'izy io fa amin'ny ankapobeny moa zany ny tena mampalaza azy dia tanàna anankiray lalovan'ny mpanjaka fa gola tany zany. Zany hoe teo amin'ny toerana io zany no nizarazarana ny mponina tamin'izao faritra be dehibe zao amin'ny manodidina. Dia anisan'izany moa ity faritra misy anay ity zany tao anatin'izay nametrahana mponina zay satria nisy ireo mponina maro be zany nentin'ny randrenampon'ny Merina. Dia teo atao amin'ilay Ambohidanerana io no toerana anankiray. Dia zay no nahatonga azy Ambohidanerana toerana anankiray ny fampiarana zany. Dia nanaparitaka an'ilay olona izy. Dia ny olona izay napetra ny teto zany dia ao anatin'ilay olona atao hoe andrenampon'olona zany no napetra ny teto. Dia ny sisa moa zany naparita ny araka ny faritra zay lava sy namety azy tamin'izay fitsinjarana ny mponina zay. Telopolo lasy telopolo vavy no napetraka andrenampon'ny Merina voalohany teto Ambohidanerana raha ny fitantaran'ireo taranaka ity toerana ity. Tatỳ aoriana ifandray tamin'ny fiaferana sy vily azo iny ny tanàna ka nampitombo ihany koa nisan'ireo mponina teto. Ny avian'ny olona teto Ambohidanerana zany araka ny tantara izay taranaka faramandimby aty aoriana dia andrenampon'ny Merina zany no nametraka telopolo lasy telopolo vavy, izany hoe taranaka andrenambonin'olona ao n'izy ireo. Izay zany no napetraka andrenampon'ny Merina teto. Izay zany no mahatonga ny eto amin'ny kominina
Atsalalina moa zany fa tsy Ambohidanerana e, commune Tsalalina. Commune Tsalalina le eto fa fiangonana le Ambohidanerana. De zay zany mahatonga le eto amin'ny commune Tsalalina tsy misy hafa mialana ray ara na amin'ny tsara na amin'ny ratsy fa tonga de lasa hoe fianakaviana ray daholy. Tsy misy hafa miala zany ety fa hoe fianakaviana ray daholy. Ary rehefa taty aoriana izy a dia ny taranaka avato fieferana sy ty amin'ny village zany e, village sy fieferana iny a no fameno fapakapaka tamin'ny olona tety zany de ireny lasa famenomeno teto nanome ny taranaka lasa betabeta ty aoriana. Lavam-panononana no hoe Ambohidanerana Antsahalalina saingy tononona matetika io ireo taranaky ny tanàna. Vitsy izy ireo no mahafantatra izany Antsahalalina izany fa ilay hoe Ambohidanerana no tena be mpahalala. Raha adika tsotsotra hoy izy ireo dia Ambohidanerana no ara-tantara fa Antsahalalina kosa no ara-panjakana. Miavaka amin'ny firaisankinana eto Ambohidanerana no hiatrany ireo taranaka. Tsy maharavy izany fihavanana izany ny antokom-pinoana izay samy manana ny azy sy ny firehana politika hoy izy ireo. Manome endrika ny tanànana Tsahalalina ireo ala izay mbola mandrakotra ireo toerana tazana ety. Miompy sy mpamboly mponina ankoatra ireo taranaka marobe melipatra nirany vazantany. Mba hatoerana ny volovary saingy hita eto ihany koa ireo karazana hanin-kotrana. Raha ny vary manokana ho an'Tsahalalina, ampahatoana no hinanana ny vary novokarina fa ampahatoana kosa mividy. Indro kely mpandrafitra ho an'ny fampandrosoana, ny faratsian'ny lalana hoy ny ben'ny tanàna vao nandray ny toerana. Amin'izao maben'ny tanànako vaovao izao dia latsaka katerena tokoa ny ity commune Tsahalalina ity. Hitantsika amin'izao lalana izao a, miditra eto amin'ny vavadin'ny commune Tsahalalina ka mila anana fanjakana, fanampiana fanjakana mafy mihitsy zany ity commune ity satria efa tsisy lalana fanamboarana lalana mihitsy atao folo taona mahery zay ity commune Tsahalalina ity a, ka mihitsy somatoky a amin'ity falaniako ben'ny tanàna ity. Indrindra moa ny tena zanaka hatrany ato amin'ny fitondram-panjakana ka matoky sy manantena fa tsy anosom-potanana izy ireo fanampy anahy tokoa amin'ity commune ity fa mambokatra aloha de satria izao a ohatra n'ity commune Tsahalalina ity izao a ny amin'ny koa fokontanina akadina anary Ambatomasina, Ambodava, Ambatobe amin'ny vokatra miakatra eto nefa noho ny faratsian'ny lalana tompoka dia tsisy vokatra miakatra ity noho ny fahasimbahan'ny lalana hatramin'izay folo taona mahery izay. Batao laharam-pamehana amin'izao fitaom-piasana vaovao izao hoy izy ny fanamboarana ity lalana ity. Tsy misy ny olana tsy havitany izany hoy ny ben'ny tanànana Tsahalalina. Eo ihany koa ireo fanatanterahan'ireo tetikasa sy ireo programa anasa ampandrosoana sy anatsarana ny tanàna. Ambohidanerana Tsahalalina, anio n'izay fa dia nahaliana antsika rehetra ny nanaraka ny fandaharana tamin'ny farany sy ny tsidika io ny toerana anankiray izay manana ny tantara ary ny fantatry ny maro eny ihany koa. Hatreto ihany koa ny fandarantsika ho an'ny androany. Mankasitraka antsika rehetra tsy nisaraka taminay hatramin'ny farany dia manome fotoana antsika amin'ny heriny anio toy izao indray. Velona tompoko. Manova metimety fanaovako surprise milay be mamy. Mila manao metimety ny za fanaovan'ny zanako surprise milay be. Efa eto a. Fa hoentinao aiza moa sady? Hoay! Zanako maro! RTL amin'ilay! Ndao izara fihetsepo! RTL amin'ilay! Antitsy lalilaniana! Miantsoro onjato minitra tsy ankijanona amin'ny vidiny 2 arivo ariary monja sindriony étoile 100 dièse tolotra manan-kery 8 efapolo ora. RTL amin'ilay! Milay kosa! RTL nanolotra ho anao teo